Misaotra an'Andriamanitra hatrany isika satria tombontsoa ho antsika ny fahafahana miara-miombom-bavaka ao anatin'izao fifampitondrana sy fifanohanana am-bavaka izao koa manasa anao am-pitiavana. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra anao izahay satria mbola manana tombontsoa afaka miara-maneho, miara-mitondra, miara-miombona eo anatrehanao ny antom-bavaka. Tsy mitsahatra ihany koa nefa izay amin'ny fahatokiana. Tianay Tompo ô ny hahazo antoka ny famelan-keloka sy fahazahoan'antoka ny amin'ny valim-bavaka izay omenao. Misy namanay izay eo am-panomanana antontan-taratasy amin'izao fotoana izao mba hahafahany miditra amin'ny sehatr'asa izay mba iriny manokana, koa hanampy azy Ianao. Satria mahatsapa izy fa misedra olana lehibe tokoa ary indraindray aza mety mahatsapa fahakiviana. Kanefa Ray malala ô, izao indrindra no fotoana izay iarahanay miombona aminy mba hananany finoana matanjaka Anao bebe kokoa noho ny tamin'ny lasa, fahafahana mijoro ary mandresy ao anatin'ny mety ho endriky ny fisedrana rehetra. Koa omeo hery izany mpanomponao izany, ary omeo fatokiana anao hatrany mba hahafahany mahazo antoka ny amin'ny fomba fitantananao mahagaga. Ka omem-boninahitra anie ny anaranao, Tompo ô, ary ny fiainany kosa dia ho fijoroana vavolombelona ny amin'ny fandresena ny amin'ny fatokiana anao. Fa tononina ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.